Manatitra ny araba indray topoko lasy topoko vavy ary manasanao mpanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv amin'ny aliny alakamisy fa 20 ny volana novambra 2024 ity. Ny lafin'ny fitaterana avy hatrany manomboantsika ny fotoana miroso ny fanatanterana ny tetikasa transport par câble eto Antananarivo ny dingana fitsiriana ny toetoetry ny tany ametrahany ireo toeram-piantsonana na ny gara sy ireo andry lehibe na pilone no asa mandeha amin'izao fotoana izao. Volaka voavy sy Tsiry Rakotoarson. Miroso amin'ny dingana lalindalina koa ny fanatanterahana ny tetikasa transport par câble eto Antananarivo ka nanomboka ny 10 novambra dia manatanteraka ny fitsirihana ambany na travaux de sondage ny orinasa Colas amin'ireo toerana rehetra ametrahana ny gara sy ny andry lehibe na ny pilone amin'ireo toerana isy ny gara 20 isa sy ireo andry lehibe 7 isa dia toerana misy 10 eo anelana Lisorano Ambojatofo sy Anosy no natanterahana izany fitsirihana izany amin'ny lohan'ny farany ity taona ity. Toizana manomboka amin'ny tapaky ny volana janoary 2024 ny sisa amin'ireo toerana hafa. Maritra rona telo andro eo ny fanatanterana ny fitsirihana ho an'ny toerana tsirairay ka hidina hatrany amin'ny 20 na 25 metatra ambany ahatratrarana ny vato any ambanin'ny tany izany na ny antsoina hoe substantrum rocheux. Izany no atao dia mba ahafahana mamaritra ny fototra apetraka ao aoriana ary indrindra hisorohana ny loza rehetra mety hitranga amin'ny lafiny ara-jiolojika. Hofanoizana ny fampiarana ny lalàna amin'ny fanatanterana ny tetikasa dia nakatao ny filakevitry ny ministra omaly ny famoahana ny didim-panjakana mamaritra ho fanosoavam-bahoaka ny asa mahakasika ny tetikasa transport par câble amin'ny alalan'ny fametrahany ireo gara sy ireo andry lehibe. Ampahanibetsaka amin'ireo fototra fitrasa ireo no apetraka amin'ny tany-panjakana ary ireo andry lehibe vitsivitsy hipetraka amin'ny tany tsy miankina amin'ny fanjakana kosa dia tsy aka fa tsy 9 metra toradroa amin'ny akapobeany. Kely dia kely no izany raha mihoatra amin'ireo tetikasa fanokafana lalana ny fiatraikany ity tetikasa ity amin'ny fototra fitrasa efa miorina amin'ny alalan'ny expropriation saingy mihoatra lavitra kosa ny tombotsoa entiny ho an'ny sehatry ny fitanterana sy ny fivezivezena eto andrenivohitra. Tafiditra ao anatin'ny fanatanterana ny velorano faraka 10 fampivoarana any Madagasikara ity tetikasa ity izay mahakasika manokana ny sehatra ny fitanterana sy ny fivezivezena eto andrenivohitra. Ny sekretera-panjakana misahana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivo ny fiadidinan'ny repoblika no tompona ndraikitra voalohany amin'izany ka hitarika ny komity mpandrindra ny tetikasa ny orinasa Colas sy Poma izay orinasa voalohany eo amin'ny sehatra ny fitanterana Tarbi ao Europa no iandraikitra ny asa. Transport par câble apetraka dia mazaka olona maro kanefa manaja ny tontolo iainana. Efatrala olona isan'andro eo no tanterina eto Antananarivo amin'ny alalan'ireo zotra roa Anosy Ambatobe sy Anosy Akatso. Azany dia anampibetsaka amin'ny afamana ny olona ny fitoanan'ny fifamoivoizana eto andrenivohitra ary anome endrika vaovao ny tanàna ihany koa. Vinavinaina ho azo ampiasaina tanteraka mialohan'ny fandraisana ny lalao nosy amin'ny 2024 ireo zotra roa ireo ary fameno amin'izany ny tetikasa fitanterana an-dalamby izay averiny indray. Niteraka resabe teny anivon'ny fiarahamonina sy tao anatin'ny tambazotra Tserasera ny fanapa-kevitra ireo kooperativa mpitatitra amin'ny zotra nasionaly ampiakatra ny sarandalana. Nisy moa ny fionana teo amin'ireo mpitatitra sy ny ministera ny fitanterana ka nanapahana fa miantona aloha ny fampiarana izany fampiakarana sarandalana izany. Tapaka omaly tao reny fionan'ny ministra ny fitanterana tamin'ireo solitena ny kooperativa fa tsy mbola hiatra ireo fiakaran'ny sarandalana no lazainy kooperativa mpitatitra amin'ny zotra nasionaly. Tao reny fivoriam-ben'ny mpitatitra moa no nanapahany izany fiakarana sarandalana izany. Nanazava ny ministra fa na tsy idiran'ny fanjakana aza ny fitanterana dia misy hatrany ny fanaraha-maso noho ny maha-service public ity sehatra ity. Izy noho izany ny fametrahana commission spéciale andinika sy anadiady mikasika ny mety ho fiakarana ny sarandalana. Nanapa-kevitra ny fanantona ary ny fampiantso ny fampiaino ny mpitatitra sy ny ministera ijerena hoe ahoana tokotrany ny tokony atao manoloana an'izany zavatra rehetra izany satria fantatsika fa taorinana assemblée générale na mpitatitra no namoahana nyreny rekevitra tsirikevitra ireny avy any amin'izareo
ka tanatin'izay koa dia mijery koa ny avy ato amin'ny ministère satria lalàna dia mametraka hoe na misy ary des engagements de l'État anatiny io sehatra io dia fatatsika fa misy ihany koa misy hatrany ny fanaramaso ama service public an'izany sehatra zany ka tapakinay miaraka ara fa iarahana mametraka ny commission anankiray andinika ny fomba anaovana an'izany fampiarana ny zavatra rehetra zany misy anatin'ilay commission dinianao anatin'ilay commission hoe misy mety toerana mety ahitana fiakarana fa mety misy kosa mety sy toerana tsy ahitana fiakarana dia ohatrany ahoana ilay fiakarana azo ekena mba tsy amono ny mpitatitra fa indrindra ihany koa indrindra tsy amono ny mpanjifa ihany koa tsy amono ny vahoaka ihany koa satria fatatsika fa mandalo fotoan-tsarotra ny firenena tsy Madagasikara rery fa firenena manerana an'izao tontolo zao vao manomboka mitsangana atsika io tamin'ny reny sedra mamaivay nandalovantsika tamin'ny Covid-19 reny dia tsy misy angambany androany manana eritreritra na reto mpitatitra reto na mpisehatra rehetra anatin'izany fitaterana zany ka hoe amono mbola ampitondra faisana indray lay vahoaka zay fa niaritra irifiry tanatin'ny reny fotoana reny fa kosany fatatsika koa fa misy zavatra zany nelakelaky zay misy fitombo tsy azo ekena zany misy fitombona vidim-piainana koa misy mitombony vidina ohatra hoe vidina kodiarana vidina kojakoja isan-karazany anatina fiara dia zany paramètre zany no atao anatina ataoko hoe latabatra boribory dia rahana mandinika ahafahana mamoaka firaikevitra mazava hoe zao tokosa raha izao le izy dia tena mba antonony mba tsy mamono ny reniny tsy mamono zanany ahitana solotena ny mpitatitra sy avy amin'ny sehatra rehetra voakasiky ny fitanterana toy ny foibe fitsarana fiarakodia ny trano-piantohana ny OMH ny ATT ny ministeran'ny fitanterana ary ny mpanjifa izany vao miara manokana izany amin'ny herinandro ambony dia fanomboka iasy io commission spéciale io hoy ny ministra ny fitanterana. Miparitaka ny setroka sepotra tanteraka Antananarivo sy ny manodidina isan'ny antony mahatonga izany ny setroky ny fiara nanao fitsiriana ireo fiara mivezivezy any an-dalambe sy ny OPJ momba ny tontolo iainana eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy niaraka tamin'ny fitalevan'ny ankapobeny misahana ny arloza eny an-dalambe na ny DGSR eo anivon'ny gendarmerie pirenena ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny vola ravoafy sy Mami Rasamely. Toerana roa no nanatanterana ny fitsiriana ny 6 novambra 2024 dia teo amin'ny sampanana Ambotrimanjaka no nanatanterana izany ka nandritry ny ora iray sasany dia fiara 4 no voasakana ary 7 amin'izy ireo namoaka setroka diso tafahoatra ary voasokajy ho inapta ny iray kosa dia lany ny visite technique ny 10 novambra 2024 kosa dia teny amin'ny lalana mivoaka ny lalam-pirenena teny Avilo no natao ny fitsiriana tamin'ireo fiara 450 voasakana dia ny 13 amin'izy ireo no tsapa fa mamoaka setroka be ka ny 10 amin'izany dia azo lazaina ho diso tafahoatra ary ny iray kosa nampidirina toeram-pangenjana fiara ankoatra ny fahateran'ny fiara sy ny tsy fampiny ny fikojakoja azy dia anisany antony mampidona setroka ny fiara eto amintsika ihany koa ny aratsy ny kalitaon'ny solika izay tsy mifanaraka amin'ireo fiara sasantsasany efa zatra solika sy nampiasaina tany ivelany izay no tena miparitaka eto amintsika. Atao ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy dia misy ny ataontsika an'ilay hoe officier de police judiciaire de l'environnement na polisin'ny tontolo iainana ny anjara asan'izy ireo amin'izao aloha dia tena hoe mbola mitondra an'izay hoe fanabeazana sy fanentanana ara-tontolo iainana izay inona no azo atao inona ny tsy tokony mbola azo atao fa misy fotoana kosa dia tonga amin'izay amin'ny hoe fanasaziny ka eo no idirana lalindalina kokoa dia misy zany zao ny fiaraha-miasa iarahan'ny ireo OPJ de l'environnement ireo miaraka
amin'ny zareo avao amin'ny direction générale en sécurité routière mba hijery hoe izy ireo fiara tena mpandoto na reo fiara miteraka setroka eny an-dalambe reny ka misy ny fanakanana ataon'zareo avao anatin'ny DGSR fa misy ihany koa nefa ny fanabeazana atao amin'ireny olona ireny dia vahaolana koa zany anisany dia hoe mila isika isa-tokantrano mahay mikojakoja ireny fiara ireny satria ny fikojakojantsika ireny dia fitandrovana ny fahasalaman'ny olom-pirenena miara-miaina amintsika. Manentana ny rehetra hampiasa fiara mba hikojakoja azy ireny tsy handoto ny tontolo iainana ny tompony andraikitra. Mandrisika antsika ihany koa mba tsy hampiasa fiara raha tsy antony tena ilaina azy mba hamerana ny fiparian'ny setroka maloto amin'ny rivotra. Ankoatra ny setroka ny fiara moa dia ny tortanety sy ny fanaovana biriky no anisan'ny mahabetsaka ny setroka miparitaka tatoato. Marina fa mitoy ao anatin'ny fotoana tsy voafetra izao hetsika iarahan'ny ministera sy ny DGSR izao. Amisa 20 ny farihy artifisialy misy eto Madagasikara izay mamokatra rano 500 tapitrisa metatra toratelo ka ny 520 sy 200 tapitrisa metatra toratelo amin'ireo dia avy eo tsy azo mpaniry izay efa ela no nananganana azy. Mba ahafahana mametraka vahaolana maritra amin'ny famatsiana rano dia ampitomboina ny isan'ireo farihy artifisialy ireo hoy ny minisitra ny rano, ny fidiovana sy ny fahadiovana Rakotondrazaka Adrien Ladislas ary alalinina ihany koa ireo izay efa ananana. Jemima Daniel sy Thierry Rakotoarson. Fa ao ampitomboina ihany koa ny toby fitehirizan-drano eto amintsika ahafahana mitahiry rano azo ampiasaina rehefa fotoany ahitany tahaka izao. Misy 12 ny farihy artifisialy misy eto Madagasikara amin'izao izay mamokatra rano 500 tapitrisa metatra toratelo ka ny 520 sy 200 tapitrisa metatra toratelo amin'ireo dia avy eo tsy azo mpaniry. Miara mientana na andrenivohitra na any ambanivohitra hoe mila arovana tontolo iainana. Zay aloha zany voalohany indrindra. Mila miaditsika amin'ireo olona mandoro tanety. Mila miaditsika amin'ireo olona mamporisika amin'ny fandoroana tanety satria misy tokotra ny olona izay mamporisika amin'ny fanaovana an'izany noho ny antony maro izay veritsika hoe mandoro tanety zany mandoro tanindrazana, mandoro an'i Madagasikara ary miverina amintsika ihany voka-dratsina. Koa eto zay dia manainganareo mpiserasera rehetra taiza miaraka antsika ny vahoaka rehetra ary hiara-hanohitra ny ataontsika hoe fahavalo-pirenena zany ny olona manosika na manentana na ina antony na ino antony hoe amin'ny fandoroana tanety, amin'ny fandoroana ala. Zay aloha zany voalohany indrindra. Tsy maintsy miara-mientana antsika makany amin'izay zavatra zay. Zay lafiny ray zay. Iverenako kely mikasika fianaran-tsoa teo satria noho ny olana efa tsinjo io na tonga ny filohan'ny repoblika misy nanapaka tao anatina projet ataontsika hoe nouveau projet émergent zay moa na tonga hoe misy renforcement ataontsika zany ao anatin'ny Ankidoana sy ao amin'ny riviera Matsietra. Ireo dia tokony miasa hiainga alohan'ity farany taona ity. Zay zany aloha dia efa vahaolana maharitra zay ho an'ny tanàna fianaran-tsoa. Zany hoe maharitra tiako tenena fohy antononezaka zany moyen terme tiako tenena. Fa ny lavitrezaka dia zay hoe mila ampiakarina ny stockage. Zay aloha zany voalohany indrindra ary zay mahatonga antsika hoe araraotina manao curage tsika ny fianaran-tsoa moa resaka eto. Fa zay zavatra zay valable ho antsika rehetra. Mila manana stockage ary mila ho amarona ny toerana ahafahana manao stockage d'eau. Ohatra ny stockage d'eau ataontsika tsy azo mpaniry ohatra. Rehefa hitantsika fa lany ny koba tamin'ny fotoana androny raha tsy nanana an'ireny tsika dia nisahirana teo fa ireny moa mba mamonjy amin'ny fotoana maintany. Tokony efa hirotsaka ihany koa ny orana raha ny tokony ho izy raha nambarany teo anivon'ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Ho an'ny eto Antananarivo dia ny loto sy ireo setroka be izay taza maso amin'izao no sakana tsirotsahany orana. Miakatra 2 degré Celsius ihany koa ny hafanan'ny tany. Efa miaina tanteraka ao anatin'ny fiovan'ny toetrandro isika izay mila ny fiarovana ny tontolo iainana. Tena hita taratra zay fiakarana zay efa eo amin'ny 2 degré eo fiakaran'ny maripanatsika salanisa amin'ny ankapobeny eto Madagasikara ary mbola hiakatra zay raha ohatra ka tsisy fepetra raisitsika aingana zany ao anatin'ny taona manaraka dia
efa tena efa hita sy tsapa zany zay fivantoetrano zay ary hitataratra amin'ny tsy fahampin-drano sy ny kalitaon-drivotra iainantsika zao defa hitana zany. Ny fiarovana ny tontolo iainana araka izany no tokony ho lara-pahamehana amin'ny tsirairay. Ma TV, le Fred, Ré 17 vous présente Mad Max. Le vendredi 12 novembre à 19h, à l'hôtel Le Fred, Farawich. Animation DJ Daddy Cool. Point de vente Ma TV en Kourjan et Le Fred à Farawich. Infoline 034 97 645 67. PAF 25 000 arrière. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Intaha pour un prix remisé à 240 000 arias. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Misedra olana amin'ny resaka famatsiana rano ny toerana maro eto Madagasikara ankoatrany any amin'ny tapany atsimony nosy dia mijaly rano ihany koa ny ao fianarantsoa tao anatin'ny andro maromaro zay nisy fahaolana vonjimaiky noraisina tany amin'ny toerana tamin'ny fandefasana camion citerne miisa 5 nitondra rano ahafahana mamatsy ny mponina amin'izao dia niroso tamin'ny vahaolana hafa ny ao anivon'ny ministeran'ny rano ny fidiovana sy ny fahadiovana miaraka amin'ny jirama ka dia nisy ny fandatsahana rano orana artifisialy any amin'ny toerana. Jimmy Daniel sy Tsiry Rakotoarson. Ritra ny renirano ao Fianaratsoa, maina tanteraka ny tanàna. Mijaly amin'ny famatsian-drano tanteraka ihany koa ireo mponina satria tsy maharaka amin'ny filan'ireo mponina intsony ny rano vokarina ao an-toerana. Raha ray alina metatra toratelo no tokony ho vokarina ao Fianaratsoa, amin'izao tsy ampy 540 metatra toratelo izany. Taorian'ny fandefasana camion citerne miisa 5 any an-toerana dia nroso amin'ny fandefasana orana na plus provoqué ny ministeran'ny rano ny fidiovana ary ny fahadiovana miaraka amin'ny jirama. Araka ny ambaran'ny sampana mpamantatra ny toetrandro dia feno ny fepetra ahafahana manatanteraka plus provoqué any an-toerana manomboka androany, rampitso ary ny sabotsy. Fepetra koa ny amandona eny amin'ny atmosfera. Dia izay fepetra efa feno. Ny zavatra homanay zao dia vovotsira no ampiasaina ahafahana aparitaka eny amin'ny abakabaka izay vovotsira zay. Dia izay zany no anisany ihany koa manafaingana ny fitomboan'ny nuage sy mampavesatra kokoa zany le nuage ty mahatonga azy hirotsaka faingana. Ny anjaranay moa zany dia ny manafaingana an'ilay izy ary koa mampirotsoan'ilay orana azo antoka zany fa tsy maintsy hisy orana ilatsaka ihany koa zany rehefa tanteraka izay opération zay fa ny eo amin'ilay isan-jato moa zany mbola tsy tena hoe voafetra marina fa rehefa tanteraka ny fepetra efa miparitaka ny vovotsira efa misy ny vitany zavatra tokony atao dia tokony miandritsika zao miandry ny vokatra mety hoateraka izay fa tokony efa hisy orana mirotsaka. Vahaolana foezaka avokoa no natao fanotsindriny ministra ny rano fa ny fandraisana andraikitry ny tsirairay no isan'ny vahaolana maharitra amin'ny alana amin'ny olana teraka ny tsy fisian'ny orana tahaka izao dia ny fiarovana ny tontolo iainana. Fanimbana ala zay aloha lafiny ray zay. Rehefa simba itsika ny ala dia miavitsy zany ny rano azontsika amin'ny fotoan'ny mainandro satria iny ranonorana latsaka iny ihany no fampizarana misy ny ono to dia mikorina raha vao tsy misy misakatsakana zany dia mikorina indray mandeha izy dia tsy misy tsony mba mandeha milevina ambany tany ny infiltration mo dia iny lay ampiasaitsika rehefa amin'ny fotoana mainandro. Lafiny ray zay. Ya misy koa ny fiovaovan'ny toetrandro zay vao maika manamafy an'izay tsy fahampiana ranonorana zay satria misy ny fiovaovana koa
tsy ankinitsika amin'ny fiovaovan'ny toetrandro daholo a ny zavatra mitranga zay aloha zavatra tianay mba ho soritana fa misy ny andraikitra atsika tao anatin'izany a tsy fikolokoloana ny arenatsika tiako resana eto a dia ny ireo ala sy dorotanety ireo a koa eto zay dia manentana mihitsy ho an'ny Madagasikara manontolo fa tsy ny aina tsy misamrery ihany no manana olana fa ny toerana rehetra rehefa tsy haitsika ny kolokolo an'ireo ala sy ny dorotanety miparitaka ireo a dia teraka zao zavatra zao. Toerana maro eto an-drenivohitra sy ny manodidina ihany koa no mijaly amin'ny resaka famatsin-drano amin'izao saingy efa nahitana fiainana izany noho ny fanatsarana ireo foto-drafitrasa efa antitra. Hodiniana ihany koa ny androtsahana orana manodidina n'Antananarivo. Ty ezaka pli provoqué ty dia efa tamin'ny volana aogositra zany no efa nanomanana an'izy io. Efa nanaotsika pli provoqué zany tamin'ny faritra ny Andekaleka Mandraka satria fantatsika tsara fa nisy ny olana zany sy adran'ny tompam-pamikaran'ny herinaratra tany Andekaleka zay efa voavasaoma tsara dia manao an'ilay action pli provoqué zany tsika ahafahana manampy ny niveau an-drano zany amin'ireny tompam-pamikarana ireny. Efa nataontsika zany ny action pli provoqué tany Andekaleka Mandraka manaotsika zao fianaratsoa miaraka amin'ny ministera dia mazava ho azy fa mandinika ihany koa tsika miaraka amin'ny météo zany ny anaovana an'izay amin'ny faritra manodidina Antananarivo. Mila fahatongavan-tsaina ny olom-pirenena tsirairay araka izany sy ny fanajana ary ny fiarovana ny tontolo iainana tsy animba sy andoro ala ary andoro tanety izay miteraka izao hafanana mihoampapana izao ary ihany koa mampiantona ny orana. Izay no makasika an'iny fa lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray ilaina ny fanadiovana eo amin'ny sehatra ny fitrandrahana ny Renakibonitany hoy ny député ny Fenerivo Atsinanana Mohamed Amada izay filohan'ny voamerany arena Ankibonitany sy loharano-karena stratéjika eo anivon'ny antenne mera-pirenena araka nambarany dia tsy tokony hitarazoka ny fanatonsana izany. Vola ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Mikatso ny fitrandrana Renakibonitany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao tsisy afaka manao fanondranana ny ivelany amin'izao fotoana izao manoloana io dia mitaky ny tokony amahany izany ary ampandehanany indray ny sehatra ny fitrandrana Renakibonitany izay tena latsaka katerena ny député Mohamed Amad filohan'ny voamera Renakibonitany sy loharano-karena stratéjika eo anivon'ny antenne mera-pirenena. Zava-misy mahita zavatra olona dia miasa izy tsy hoe tsy andeha anara-dalàna fa ny fanjakana manosika azy anao tsy anara-dalàna zay zany zavatra misy ka anisan'ny mampikatso ny fitrandrana Renakibonitany zany ny tsy fahavitan'ilay code minier satria ny fitsipy-dalao zany tsy fantatra le fitsipy-dalao mihitsy zany tsy fantatra nanao baolina anao dia tsy fantanao hoe inona zany fitsipy-dalao anaovana baolina eo zany zavatra misy ka manao antsoavy ny tenao androany moa zany mety misy conseil de gouvernement tsy fantako mety misy fanakatevitra ivoaka androany tsy fantako fa tsika miteny zao mbola zay zao ny zava-misy. Nanomboka androany sy adinandray ny séminaire parlementaire francophone nandiniana mikasika ny fitrandrahana Renakibonitany sy loharano stratéjika i Madagasikara. Fivoriana izay nambarany député Mohamed Amada fa zava-dehibe noho sy vao manomboka ny fitrandrahana lehibe ny Renakibonitany sy loharano-karena stratéjika. Ilaina araka ny nambarany ny fakanatraikefa amin'ireo firenena avy any ivelany ao anatin'izany ny mpikambana eo anivon'ny OIF. Eny amin'ny CCI Vato no anatanterahana ny séminaire parlementaire francophone andiniana mikasika ny fitrandrahana Renakibonitany sy loharano-karena stratéjika izay nanomboka androany ary toy rahampitso. Nampahafantarana androany teny amin'ny hôtel Carlton Anosy kosa ny drafitra natratrarana ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra na ny plan cadre de coopération pour le développement durable izay niarahan'ny firenena mpikambana sy ny fitondram-panjakana malagasy. Ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotorson. Misongadina ao anatin'ny drafitra hatratrarana ny tanjon'ny fampandrosoana maharitra 2.4 3.4 ny anamafisana ny fametrahana ny fanjakana tsara tatana sy ny fanjakana tandalana ary ny anatsarana ihany koa ny fari-piainan'ny mponina amin'ny alalan'ny famoronana azy. Ity drafitra ity izay nivolavolaina nanomboka ny volana Aogositra 2024 teo niarahan'ny firenena mikambana sy ny fitondrana malagasy ho fampifanarahana ihany koa amin'ny fandaranasa ny fitondram-panjakana.
efa ny 2 ny famatsim-bola entina anatanterahana izany no efa vonina amin'izao. Ya, ny ministera fitsarana moa zany dia tsy afaka miala anatin'ny fanatanterahana ny PEM sy ny politika ankapobeny fanjakana fa indrindra anatin'ny fiara-miasa zany amin'ny système Nations Unies izao. Marina tokoa fa anisan'ny co-présidé zany an'ilay priorité stratégique 1 bonne gouvernance, état de droit sy ny sécurité ny ministera fitsarana fa alohan'ny nanaovana ny validation zay document stratégique izay zany dia nalefanay foana tany amin'ny andriamatoa après ministre lehibe ny gouvernementa sy tamin'ireo mpikambana amin'ny gouvernementa rehetra ary isorana zareo satria nandefa izy tanatin'ilay groupe de travail soloteny ireo ministera zany zay mihevitra fa tokony hiaraka misalahy anatin'izay. Izay zany no ataontsika hoe cadre iaingany amin'ny fiara-miasa amin'ny système Nations Unies ka anatin'izay fiara-miasa zay moa zany dia hiazakazaka ny fanatanterahana an'izay satria hitanareo fa betsaka ny priorité ny fitondram-panjakana zay ho ataon'ny ministèran'ny fitsarana mise en œuvre ihany koa zay zavatra izay efa hifarana sady zao ny taona 2024 hiditra sady tsika amin'ny taona 2024 hitatsika fa 270 ny budget verina ho ampiasaina parapatongan'izany hoe 320 izany no efa anaty kitapom-bola ny système Nations Unies arak'ilay teniny teo atoatra ny karazana basket fund zay zavatra izay ministera fitsarana dia hitatsika ihany koa fa anatin'ny fanaovana nina moa zany ny priorité ana ihany koa amin'ilay fa anatin'ny fiasana moa zany amin'ny teti-bolam-panjakana 2024 dia izay zany no ifamenona zany hoe misy zany ilay asa ho atao anatin'izay PTA mifanaraka amin'ilay teti-bolam-panjakana 2024 misy ihany koa ilay nouveau projet d'émergence zay ivelan'izay zavatra izay fa misy ho financer ny fanjakana malagasy. Ity drafitry ny fahatratrarana ny tanjon'ny fampandrosoana maritra ity dia entina ihany koa hanarenana ny toe-karena sy ny ara-tsosialy taorian'ny krizy ara-ekonomika sy sosialy tamin'iny coronavirus iny. Nanamafy ny fahavononana amin'ny fanatanterahana ity moa ny avy eo anivon'ny fanjakana. Nitrangana lozam-pifamoivoizana io maraina io tetsy Nanisana bus 162 sy fiara 4x4 iray no nifandona. Afitra Somatsara Alay Ramatoa 7 taona izay nalainy ny andian-dahalo ankeriny tany Antanety-be anaty volo district Nanjorobe. Olona misy 2 nahiditra hôpitaly rehefa avy nihinana composé tamina gargoty iray atao Antanety-be Anjorobe hatrany ary avy hatrany dia ny vaovao tapatapady. Nitrangana lozam-pifamoivoizana io maraina io tetsy Nanisana bus 162 sy fiara 4x4 iray no nifandona teo amin'ny arrêt pompy. Maraka fantatra dia naratra avokoa ireo mpandeha indrindra fa natao anatin'ilay fiara 4x4 izay tena potika tanteraka. Efa noentina notsabony any amin'ny hôpitalomy avokoa moa ireo naratra. Afitra Somatsara Alay Ramatoa 75 taona nalainy andian-dahalo ankeriny tany Antanety-be anaty volo district Nanjorobe tamin'ny aliny 9 novambra lasa teo. Ary avoanandre ny tranga fanafiana ny kapiteny commande ny compagnie Imerina Centrale dia nidina tany an-toerana nanao hetsika vonjy-taitra nanampy ireo zandary tany an-toerana. 7 ora tatiorina dia sarony ireo andian-dahalo navaniny izany fankakeriny izany tao Androvakely. Raikitra ny fifandonana Mahirivaika Avitra Somatsara IBBD tsy izay nalainy izy ireo ankeriny maro dahalo no naratra vokatry ny fifampitiafirana saingy mbola afanandositra nanaroatra ny aizin'ny alina. Rena moa fa tsy misy nariarazana alohan'ny fianakaviana tamin'ireo dahalo raha nitaky vola 80 tapitrisa ariary izy ireo atao riny ny fankanakeriny. Anditrity vanim-potoana ny fahavaratra 124 ity dia manodidina ny 3 ka hatramin'ny 5 anisan'ireo rivo-doza mety akasika ny Madagasikara ary ny 1 ka hatramin'ny 3 no mety hiditra tanety no marian'ireo mpamantatra ny mety ho toetry ny andro fa noho ny fiovavan'ny toetr'andro dia rivo-doza iray mahery vaika ihany dia mety hiteraka fahavoazana goavana raha ratsy fiomanana noho izany dia aprisiana sady ny rehetra iomana dieny izao.
olona misa 2 na hiditra hôpitaly rehefa avy nihinana composé tamina gargoty iray tany antanety be anjorobe nakato nyilay toeram-pivarotana atao ry ny fanadihadinana tao satria fantatra fa nandosy ny valana avokoa ireo rehetra nihinana composé tao. Anisan'ny singa iray ampiasaina amin'ny fikarakarana composé moa ny mayonnaise mila fitandremana tsara ny fampiasana sy ny fitahirizana azy io indrindra amin'izao andro mafana izao. Vaovao ara-pinoana mahakasika ny fiangonana katolika kosa indray. Monseigneur Marie Fabien Rarolamboniaina no voafidy filohan'ny fivondrona be ny évêque eto Madagasikara. Izy moa no évêque any diocèse ny Morondava ankehitriny. Lehilahy iray nandoro ny vadiny tamin'ny sidra no nampidirina ponjavojomaiky eny Tanimora rehefa nandalo fampanoavana. Araka ny fampitam-baovao dia nilady tamin'ny vadiny tiranga rehefa sosorena avy tany amin'ny sipantany ivelany. Nivoaka ny trano izy avy eo nakasitraka no torahany tamin'izany raha matovadiny rehefa tonga saina tamin'ny zavatra nataony sy nahita ny nahazo ny vadiny tiranga dia nitsoaka nandositra. Voana en'ny tranga moa ny polisy dia nidina teny an-toerana ary nanao fikarohana voasambotra tetsy fary ankarobato ity farany ary noentana nanaovana fanadihadiana. Sambo iray nitratsokosoko tao amin'ny Seranatsamba ao Sainte-Marie tratra ny miaramila ao amin'ny tafika an-dranomasina omaly dia tany vahiny roa tao anatin'ilay sambo kely ka tsy manana fahazon-dalana na viza hipetraka eto Madagasikara ndray tamin'izy ireo. Marina moa fa tsy nisy fampandrenesana nataon'izy ireo ny tompona andraikitra tany amin'ny tany Evinsy tao Sainte-Marie ka nroso avy hatrany tamin'ny fizavana ireo mpitandro filaminana. Tsy azo fafana amin'ny tantaran'izao tontolo izao ny fisian'ny ady lehibe voalohany sy ity ady ity izay naharitra 7 taona ary nitsahatra ny 20 Novambra 2010 sy 700 Madagasikara dia nahatsiaro ireo miaramila maty tamin'io ady lehibe io androany teny amin'ny Farina Nosy. Vola Ravoavy sy Mamy Rasamuely. 20 Novambra 2010 sy 700 20 Novambra 2020 sy 2000 feno 13 taona katrokandroany ny tsara ny ady lehibe voalohany ady izay nitranga tao anatin'ny fanjanahantany ary nandraisany malagasy anjara izay nitondra ny lokony la Frantsa. Raha malagasy 3 no latsaka nandritra io ady lehibe io ary tsy adino ny ministra ny fiarovam-pirenena ny ezaka no tanterahan'izy ireo ho an'ny fahafahana. Rahatantara izay be ny androandroany koa satria ny ady natao tamin'ny ady lehibe voalohany sy ny ady lehibe faharoa dia fantatrareo fa ady ho an'ny fahafahana hoe liberté zany ary fantatsika tsara fa maro ireo malagasy nandray anjara tamin'izany ady lehibe voalohany zany telo arivo latsaka kely tao ro namoiny ainy tamin'izany ady zany ka dia manana didy ihany koa tsika mba mahatsiaro azy ireny fa tsy hoe sanatria akory tavela tany lavitra izy ireny dia voadinitsika mba malagasy azy satria rahana malagasy ihany koa latsaka mitovy amin'ireo rahana avy amina tany samihafa zay niady ho an'ny fahafahana. Toy ny fanao isan-taona dia nisy ny fametrahana fehezam-boninkazo teny amin'ny tsangambato natokana ho an'ireo miaramila malagasy nandray anjara tamin'ny ady lehibe roa. Anisan'ny nanatrika izany masevoan'ny la Frantsa miasa simoniny eto amintsika Christophe Bouchard. 2021, journée nationale de commémoration de la victoire et de la paix, hommage à tous les morts pour la France. Nul besoin d'ajouter une année ou un millésime, ce jour et ce mois ont intégré depuis plus d'un siècle notre patrimoine commun. À la 11e heure du 11e jour du 11e mois, après 4 interminables années, le canon s'est tu, la fureur s'est calmée. Le dernier mort, le dernier tir, la dernière détonation. Depuis Compiègne, où l'armistice a été signé à l'aube. Marina fa natokana ihany koa atsiarovana bekotro marolatra malagasy nandray anjara tamin'ireo ady samihafa tao anatin'ny fanjanahantany ny 20 Novambra. Akoatra ny ezaka fampandrosoana dia efa miomana koa amin'ny fiatrehana ny fotoam-pahavaratra ny ao amin'ny commune ny Talatamaty omaly dia nidina ifotony nijery ny zavamisy sy ny ainy ny etaetan'ny mponina ny ben'ny tanàna Rarinoa sy Ery Dominika. Vola Ravoavy sy Tsiry Raikotoarso. Ny commune Talatamaty dia manamafy ny ezaka fampandrosoana akoatra ny fanamboaran-dalana dia nanolotra ihany koa tafo an'ny tokantrano dimapolisa ny ben'ny tanàna Rarinoa sy Ery Dominika. Ny fiomanana amin'ny fotoam-pahavaratra dia nidina ifotony ny ben'ny tanàna Talatamaty omaly nijery ny zavamisy ny ilain'ny mponina. Zao ny ezaka nidina ty ifotony tena koa
satria raha antsika mahita fa hoavany fahavaratra dia nijery ireo zavatra misy sy ny zavatra ilain'ny mponina tetya amin'ny fokotany a dia ny raha antsika nahita teo fa miezaka izay manamboatra ireo lalana izay misy etỳ anivon'ny commune raha tsy tena hoe amin'izao fotoana izao dia fa mandeha ny lalana pavé mirefy 500 sy 300 metatra eo ao anatin'ny fokotanin'ny faralaza. Ao ihany koa ny lalankely izay natao mirefy 70 metatra etỳ amin'ny commune Mamoromray Atoby izay tena ilain'ny olona satria sahirana ny olona rehefa tonga amin'ny fahavaratra ohatr'izao amin'ny fiampitana ny tanimbary izay tena ivezivezen'ny mpianatra sy ny mponina moa izy io. Eo ihany koa ny fanampiana ireo olona tamin'ireo nanomezana tafo 50 tokantrano moa nisitraka an'izany tafo nomen'izay izy io dia mbola première vague ihany koa fa miezaka hatrany izay mijery ny izay mahasoa ny olona indrindra amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Mitete ny tafo ary dibo-drano ny tokantrano misy ireo mponina teto teo aloha makasitraka ny fanomezana tafo azy ireo ny mponina. Dia mahafinaritra satria rehefa mba avy ny orana dia mba matoro milamina fa tsy dia hoe mitaintaina hoe erinjera ny tranona ohatr'izany. Zay ny tombontsoa. Nanao nisy taloha nefa ninona? Taloha dia rano atetehany avy eo rehefa avy ny orana dia atetehany ny rano. Vao miala eo Parandrina dia ao amin'ny rano. Zany nahazo taloha. Ho an'ny fokotany Mamoromray Atoby kosa dia ny lalana tena mampikaikaika ny mponina no nasipanamboarana. Dia eto dia misaotra manokana Andriamatoa ben'ny tanànan'ny commune Talatamaty sy ny député Johnny satria be dia be zany ny fampandrosoana izay nataondreo teto. Na dia io aza ny olana maro samihafa izay natrehana momba ny aretigny teto Madagasikara fa tsy mandry aligny tsy mandro antoandro ireo rehefa mitaregna zay mitaregna ny vahoaka agnatin'ny fokotany. Izay fokotany agnatin'ny commune misy 20 tsy diso andanja amin'izay ny fokotany Mamoromray Atoby. Raha tsy tena antsika resaka ny jiro, resaka ny lalana izay farany nanahirana vahoaka dia vita zany ankehitriny. Iteny koa tsika zao resaka fotodrafitrasa momba rano. Eto monsieur le maire ny rano ny tegna manahirana ny vahoaka indrindrandrindra agnatin'ny fokotany Mamoromray Atoby amin'ny faritra fahaefatra Antsambilo. Sahirana ny vahoaka satria tsisy rano dia mangataka aminao mba ampidirina zay ny fotodrafitrasa zany. Eo koa moa ny asa maro samihafa tahaka ny lalana zay agnatin'ny fokotany Mamoromray Atoby agnisan'ny faralany ny fokotany nandritra ny fitondrana ny fanesesy teto. Mino sy matoky zay fa amin'ny fitondrano ankehitriny dia tsy ho agnisan'ny faralany ny fokotany zay satria miezaka mamaha sy miresaka amin'ny vahoaka dia ianao no mamaha olana. Profony zany dia izao ity lalana ty agnisan'ny agnatin'ny taognotaogno nampikaikaiky ny vahoaka satria miala tsy afaka mandalo eto rehefa tonga ny fahavaratra agnisan'ny vita ka mangataka zay magnamafy ny idirany agnamezana rano fisotro madio ny vahoaka agnatin'ny fokotany Mamoromray Atoby. Etahitan'ny mponina eny amin'ny Mamoromray Atoby arak'izany ny fanomezana rano fisotro madio azy ireo. Ho fanarenana ny sehatry ny fizahantany taorindreny krizy ara-pahasalamana ireny dia nisokatra tetsy Antaninarenina ny tsena be ny fizahantany etsika maimaimpoana ahafahan'ireo mpisehatra sy ny vahoaka mba mifanantona. Maro ireo pakady napetraka entina piroboroboana ny sehatry ny fizahantany izay fanohitra ny toe-karena eto Madagasikara hoy ny ministra ny fizahantany sy Andriamatoa Joël Andriamandranto. Tsapa fa mitombo ny isan'ireo malagasy miroso amin'ny fizahantany anatiny. Notombanan'ny ministeran'ny fizahantany ho tonga hatramin'ny 20% eo zany fitombony zany. Vokatr'ireo fanetarana maro samihafa ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany sy ho fanarenana azy taorindreny krizy ara-pahasalamana reny. No nahafana nahita zay tara-masoandray araka ny nambarany ministra ny fizahantany nandritra ny fisokafana ilay etsika tsena be amin'ny fizahantany. Andian'ny fahaefatra etsy amin'ny zaridaina Antaninarenina. Ny
tetikasa nataontsika voalohany tamin'ny hoe andoa aproboana ny fizahantany anatiny dia nanao tsika aloha tena hoe sensibilisation zany hoe nanao conception ana spot mihitsy tsika momba n'izany hoe fizahantany eto Madagasikara zany ary nidifusena na tamin'ny télé zany na tamin'ny réseaux sociaux lo sensibilisena ny olona hoe zonge ny zavatra hita raha manao mizahantany eto Madagasikara rehefa vita zay le sensibilisation karazana tena éducation mihitsy zany satria ny malagasy koa rehefa tena hoe miala sasatra ndray izy mandererina izy tsy mandalo amin'ny tony tour opérateur na agence de voyage zay manana ny traikefa fikarakarana zany voyage zany ary nakabiaza malagasy rehefa tena mizaha tany koa tsy dia tena manao visite ale tena hoe site touristique zany zany rehetrarehetra zany mbola tena tsy maintsy sensibilisena ary amin'izao fotoana zao zany tsapana any amin'ny parc nationaux zany raha amin'ireo le site touristique rehetra mahatsapa reo zany efa mitombo mihitsy nisan'ny malagasy mitsidika an'ireny toeran'ireny androany na amin'ny akabiany raha azoko tenenina hoe eo amin'ny 20% eo ngamba ny fahatombon'ny zany hoe fandraisana ny fizahantany anatin'izany reo mpandrara reo mbola lavitra ny lalana fa tsika vao nanomboka mihitsy 2020 tsika nanomboka nan'izany hoe mampirova fizahantany anatin'izany ao anatin'ny herintaona tsika dia efa mahita an'izany résultat zany azo atao hoe afa-po ihany ary indrindrandrindra afaka mame espoir zany hoe manohy an'ilay fanaovana an'ilay promotion tourisme national zay mahatonga antsika na misokatra ny sistany dia anohy foana an'ireo etsika rehetrarehetra zay aproboana fizahantany anatiny dia ny rapide zao tsika anao mihitsika conférence kely ho an'ny sarambe bahoaka ihany koa zany hoe limité moa le toerana donc fa anaovana an'le promotion an'ilay tourisme national ihany koa nanaovantsika an'izany conférence izany mpitsidika hatramin'ny 7 no indrasana mandritra ireo 3 andro isinyity etsika fampiroboroboana ny sehatry ny fizahantany ity maro ireo mampiavaka ny etsika kendren'ny mpikarakara ampiratiana mandritry ny etsika ireo tolotra amin'ny fanandrify amin'ny etaetan'ny malagasy isy ny fianambidatra amin'ny 500 isan-jato amin'ireo tolotra aranty eny toerana azo jerena mandritry ny etsika ihany koa ireo karazana toerana tsy mbola maro mpitsidika na ireo toerana tsy mbola be pahalala mampiavaka ny etsika ihany koa ny fanomezan-danja ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra ny noely sy ny farany taona omehana vahana ihany koa ny fampiasana ny teknôlôjia nomerika ahafahan'ny mpanjifa mahita ireo karazana tolotra sy ny fikarakarana ny dihy ampitaindavitra na dia mahavelombolo aza dia ampitandremana tanteraka no nandraisany ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ny fisokafany sistany sy ny fidiran'ireo rasidina avy any ivelany eto Madagasikara mbola tsy resy tokoa ny valanaretsina covid-19 ka tsy nanafina ny fahamelona izy ireo atao arana ny fanehoan-kevitra ity mpisehatra amin'ny resaka fizahantany ity momba izay efa manomboka misokatra tsika dia izay zany ny anton'le etsika tsena be ny fizahantany ho fanetanana atsika hitsidika an'ireo le toerana marobe ananatsika sady mahafinaritra no indrindrindrindra mahaliana dia fampizarana an'izay zany no anaovana an'le etsika ohatr'izao fanetanana fampahafantarana dia indrindrindrindra zany hifanakalozana amin'ny hoe ara-barotra zany afahana manjifa mandalo aty aminay mpisehatra ra-pizahantany manentana zany zay hafa ihany zany hoe fizahantany hoe efa voakarakara mandeha ianao efa voahomana daholo ny zavatra ilainao zany mba tsy misy an'le fahatsopana tenana rehefa avy eo rehefa tapitra le felan-tsasatra satria matetika ianao akaina hiala sasatra nefa rehefa tonga ny toerana ianao indraindray misy olana dia izay zany ny antom-pisinay ny fisokafan'ny sistany ho anay manokana aloha fifanandrifian-javatra le izy ve sa hoe nataon'ny fanjakana fananiana hoe fanakaiky le etsika fa raha ho anay manokana aloha zany mbola tsy dia misy fiatraikany aminay le fisokafan'ny sistany satria na ny vahiny ho avy aty arangery zareo mbola somary sahirana amin'le resaka fahasalamana dia mbola samy tandritandrina ao anatin'ny fotoana fanaovana vaksiny fandraisana fepetra hoe inona no tokony atao mba ahafahana mitsidika any Madagasikara tsy anaparitaka an'le aretina rehefa voafehy zany zay rehetrarehetra zay dia inona fa afaka handray mpizahatany milamina ihany fa
mbola vo mitsapatsapa zany zao hoe tena mbola vo mitsapatsapa. Indray mbavy eo amin'ny lafiny fanatanjahantena malona ny zavamisy sy ny alady teo teny amin'ny Kianjamaki Andotapenaka dia namorom-panao gazety tetsy amin'ny birao ny Fokotany Ambalavao Isotry ny mpitantana ny fileovana 3FAI Ambalavao Isotry mangataka izy ireo ny amerenana ny lalao izay tokony ny onany tamin'ny FTM Manjakaray. Ny fanazavana mahakasika an'izay momba ny klub 3FAI aloha dia iray tsy mivaky ary tsy misy koa ny fisaratsarana eo aminay mpitantana na dia nisy ary ny disadisa tamin'ny alahady fito volana novambra teny amin'ny Kianjamaki fa dia izahay dia mamerina etony ho an'ny mpakafy sy ny mpijery ringby rehetra eo amin'ity tontolon'ny ringby ity fa dia tsy mivaky ny 3FAI ary vonona natateraka ny lalao izay fionana ny Manjakaray izay mangataka ny amerenana ny lalao moa zany. Ino ny antony hoe natonga n'ilay fangatahanareo amin'ny fiverenana amin'ny lalao amin'ny Manjakaray? Ny antony fangatahana ny fiverenana amin'ny lalao moa zany dia iarahantsika nahita ny zava-nitsanga teny amin'ny Kianjamaki, iarahantsika nahita ny tolona tao anatin'ny fikambanana top 20 izay nisy ny fisaratsarana teo amin'ny club dia mahita izay va efa hitany efa miverina daholo any amin'ny Malagasy ringby ny club rehetra ka raha ny sihitsiny raha ohatra koa izay mba mangataka amin'ny Malagasy ringby ny amerenana ny lalao anay sy FTM Manjakaray. Tsy izy ty moa zany tolona iraisana nomenay tao anatin'ny fikambanana top 20 ka nisy ihany koa ny zava-janisy teo amin'ny Mangara sy ny Kosfa izay hitanay hoe ny Kosfa nisan'ny mpisehatra tao anatin'ilay tolona miaraka amin'ilay top 20 dia mba mangataka koa zay ny amerenana baolina Kosfa sy ny Mangara satria sehatra ray mitovy ny tolona nataonay sy ny Mangara ka raha sihitsiny mba mba ohatra mangataka mpitantana ny Kosfa zany zay mba ho tonga saina satria ny ringby dia fitazaina sy lalao fanatanjahantena mba tsy isin'le hoe tombo sy ala zany eo anatin'ny fitantanana ny ringby ty mba isin'ny fitonina koa dia mba mangataka izay ho amin'ny tokony andraikitsy ny Kosfa mba amelan'ny Mangara hanao ny lalao iverenany lalao amin'izareo. Eo amin'ny lafiny kolotsaina kosa indray naseho tamin'ny fomba ofisialy omaly tetsy amin'ny Carlton Nosy ny tetikasa famoahana horonan-tsary hitantara ny fiainan'ny mpanjaka Andrianampoinimerina ny profesora Raymond Ranjeva no nanoratra ity tantara ity ary Andriamatoa Henri Randriany Ranana no mpanatotosa tadi-pavao avy hatrany. Nampoina ny rika no valapariako io no lohatenin'ilay horonan-tsary Aharitra Adondro hitantara ny fiainan'ny mpanjaka Andrianampoinimerina. Sary mihetsika izay hitantara ny fiainana ara-politika tamin'izany vanim-potoana izany no avoaka ny volana aprily taona 2024 raha ny fanazavana nentin'ireo mpanatotosa. Ny fampafantarana ny tantaran'ny firenena sy ny zava-nisy marina ary ahafahana manorim-paka ny mahamalagasy no tanjona amin'ity horonan-tsary ity. Eto amintsika indrindra fa amin'ny tanora sy ny zanaka mampara no mitaraina fa tsy mahafantatra ny tena tantarantsika na ny mikasika ny tranga sy ny zava-misy samihafa zany na momba ny famantarana na ny momba ny famantarana ny tika ireo zava-miafina sy zava-miseho ireo ary ny tranga rehetra ireo. Faharoa no zany toejavatra zany dia tsy manana marika hahafantarana ny androany ny tranga sy ny zava-misy na iainana ankehitriny azy mba hahazoana iorom-paka fa toa mievaeva sy mievingevina ihany malagasy amin'izao fotoana izao indrindra fa ny tanora ary mahonena mahatsapa anjara ka tsy manan-kely tsy manana finiavana fa miravoravo tanana fotsiny eo amin'lohany ady-piainana ny fahasairanana ary ny olana izay atrehny dia ny hafarany miangy sy mangataka vonjy fotsiny no anjarantsika ary tsy mahataitra na mahagaga ny mahita olo maro tsy mba samy rehere fa malagasy izy. Zay no mitariky hanaovana amin'ity horonan-tsary ity raha nanantona ireo
tanora tao amin'ny valam-pari satria rehefa nifampidiniky zay dia mihevitra fa ilaina ny handosona an'izany fomba fijery mampalahelo zany satria tsy zany no miaina ny razantsika, tsy zany no anjarantsika, ary tsy zany no fanantenana iainantsika tokony iainantsika amin'izao fotoana izao. Anomboka ny volana desambra izao ny fanondrinana ny horonan-tsary any Anjozorobe tao Laniaro ary feno Rivatsinanana no anaovana ny fakanany sary. Britanika no amokatra ity horonan-tsary izay olalaovina malagasy manontolo ity. Naseho omaly ihany koa ny sarin'ny mpanjaka Andrinampoinimerina izay vokatra ny fikarohana ara-tsiantifika natao tany amin'ny firenena Almanina ary koa vokatra ny fikarohana ara-tantara sy ny lovantsofiny. Tonga nanome voninahitra ity lanonana natao omaly ity ireo olo manan-kaja maro na mpanao politika na ray aman-dreny ara-drazana na koa ireo mpanakanto. Dia ny vaovao mahakasika ny kolontsaina iny koa no netiko nanakatinao tanteraka ny fotoana ny fampalalama-vaovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.